Ao anatin'ny inona moa zany ny atidoha lahy sy ny saina lahy ny antsoina hoe vertu en grand. Ho anareo rehetra, jerevo ny dikan'ny vertu. Fa ianao rehefa tsy manana zay vertu zay a, na nianatra anao na ninona, de zéro, tsisy lavanazy anao amin'ny fiainana. Vertu, vertu, vertu. Fa raha toetrana tota kely, toetran'olona, jereo, matoa ialahy efa 15 taona taty aoriana mbola za mbola hitrikitrihan'ny lahy, de tena inona moa zany, tsy zaka lahy zany e. Ialahy mieritreritra fa ambony noho za, tsy zaka lahy, tsy zaka lahy mihitsy. Zay le izy. Salama daholo e. Androany aho zany a hanao vidéo a mahakasika ny tantaram-piainako na ny zavatra nandalo tamin'ny fiainako a. Fanapotehan'ny olona anankiray a ny mariaziko sy ny fanambadiako. Ka tokony tsy niresaka an'ilay izy aho satria vie privée ilay izy a. Tsy dia fanaoko eto. Tsy ary nisy angamba teto hatramin'izay, saingy misy lesona ihany azontsika rehetrretra raisina amin'ny toetran'ny lehilahy izay manapotika vehivavy rehefa tsy miaraka aminy intsony, dia akana lesona koa ho an'ny olona milaza fa nianatra, nianatra nefa tsy manam-pahaizana, tsy intelligent mihitsy. De ny fahatelo manaraka zay koa dia araka ilay noteneniko hoe zareo any avaratra ze anisan'ny olona mipoera indrindra eto Madagasikara, indrindra fa ny lehilahy, fa angambany hoe raha hiteny aho any avaratra mety tsy atao safo be mantsina le izy an, fa misy ireo lazain-dry zareo any Diego any zareo milaza hoe ireo le metisy ajojo ireo, ajojo ireo an, no tena tompon'ny vantara any avaratra any. Ka tsy tokony hiresaka an'ilay izy satria zavatra nitranga tamin'ny fiainako efa 15 taona lasa, fa mbola fohazin'le olona navanon-doza tamin'ilay izy. Tsy iza zany an, fa ity rangahy ity hoe Fabre Lucien Jaozafa. Fabre Lucien Jaozafa io an, hitantsika eto amin'ny vidéo eto. Zavatra narary tamiko tamin'ny fiainako sy tamin'ny vadiko teo aloha ny zavatra nataony an, fa za tsy niteny, le vadiko taloha koa zany tsy niteny an, fa izy zany an mbola tsy nijanona fa mbola nanao publication tato lava be mikasika anahy. Ny zavatra resahana eo an, ary tokony izy tokony hoe za niteny hoe naninona tsy ni-reagir ny kristiana tamin'ny hommage ny Nini Donia nanaovana bal tany am-piangonana. Zay le lohahevitra hoe nanaovana, nisy bal tany tany am-piangonana zao nanao hommage ny Nini Donia de nisy bal de naninona ny kristiana tsy ni-reagir satria amiko an blasphème zany. Fiangonana toerana fivavahana eh, toerana masina. De nanaovan-jareo bal K8 sy salegy a, navoakako teto le video, de ny valiny zay an, de zao. De eo zany de efa miseho zany le endrika an'le le hoe tsy mampanampahaizana an'le olona, satria voalohany indrindra raha ohatra ka nisy resaka thème na blasphème de nijanona teo amin'ny resaka fivavahana sy le hommage le izy le resaka, fa nampidiriny tao hoe inona moa zany, tevatevahiny tato tao hoe manao débat à la con hono amin'ny pejiko ny inona moa zany, tsisy dikany aminy hono zany, inona zany zay fianarana vitako hono, ny W nipetrahany tsy W tsy nipetrahako a, de inona daholy, lava be fa tsy ein, hatramin'ny tafita hatramin'ny Toamasina, artiste, Ikaiamba retraretra. Io zany aloha de efa porofo fa olona tsy manam-pahaizana mihitsy le olona, satria rehefa misy lohahevitra mikasika ny hommage nodinoy tao am-piangonana de mijanona eo le débat, fa maninona no manao attaque personnelle? Zay zao de efa izy milaza fa olona nianatra fa ho porofoiko aminareo eto maha olona tsisy ilavana azy a, satria zany olona nianatra zany anie ka manana dignité, manana prestige, manana honnêteté. Intellectuel de eo izy a, manara efa ela zany izy zany a no tsy afa-po amiko. Valifaty le zavatra io e, satria ho azavako aminareo rehefa avy eo le tantara inona ny fandraisanesy le rangahy io. Valifaty le izy a, tsy afa-po izy, efa 15 taona lasa le zavatra nitranga. De eo izy zany manararaotra an'le cas le resaka le nyresahako, fa marary zany fony mahita ny Koto manao pejy sy rehetrarehetra io a, de nararaotiny tamin'io hoe anitsakitsahana, fa tsy intelligent satria zao, tsy intelligent satria zao a, izy a raha nanao an'io publication io a, olona 9 sa 10 no nanao j'aime, na olona ray na roa nanao commentaire, nefa ty videoko ty zay amely azy a hiakatra firy mille, 100 000 sa 200 000 vues ty vidéo ty. Zay zao de efa tsy maha-intelligent anazy hoe mi-attaque olona anao, mi-attaque olona anao nefa tsy manana le ino moa zany, le capacité, tsy manana ny outil médiatique ahafahanao mamely an'le olona. De misy effet boomerang ty zavatry ty, ho hitanareo ny tohiny ka. Zay zany le izy a, Jaozafy Lucien Fabre anaran'io bandy io zao zany. Ny fandehany tantara izy io zany a, nianatra tamy Polytechnique tao Diego, nianatra tamy Polytechnique tao Diego izy a, de nanana sipa nianatra tamin'ny médecine dentaire tany Mahajanga, nianatra médecine dentaire tany Mahajanga, nivoaka tany, nivoaka dentiste le sipa, le ry nivoaka ingénieur tany amin'ny Polytechnique. De zanaka olona mafiady izy ekena, fa zao zavatra nataony, ny hitady bourse izy andehanana andafy. Mitady bourse zany a, mila mandeha internet isan'andro, mila manao dossier mirehetrarehetra. De le ray aman-dreny le sipa, le ray aman-dreny le sipa, le sipan'io a no nanampy azy ara-bola sy ara-potoana sy rehetrarehetra, fitaovana rehetrarehetra ahafahany mikarakara le bourse. Raha tsy diso a, hatramin'ny billet nandehanany andafy a, nandehanany nanao fianarana tany andafy, tany Brest, de ny ray aman-dreny le sipa nikarakara ny rehetrarehetra, satria ny raisiny ray aman-dreny le sipa ho zanaky le ry tao an-trano a, mafiady izy, de nampiana, de nahazo bourse ary izy, satria izy a inona moa zany, ingénieur Madagasikara, tena vantara be a, poera be izy hoe manam-pahaizana be zany. Nefany a, niaraky ny filazany le sipa, de olona bossiste be zany, hoe misy zany ny olona hoe tia le zavatra ianarana, de narana bossiste be ina moa par cœur isatrarehetra, de manana diplôme ianao. Zay le teneniko hoe misy ny olona nianatra fa tsy manam-pahaizana. Ingénieur izy a, de lasa nianatra tany Brest tamin'ny resaka inona moa zany, informatique embarqué, zavatra ohatry zany, tamy Tesla angambany, hoe informatique tsy haiko na industriel zany na inona, fa on s'en fout complètement, ho embarqué, système embarqué zay le izy. Narany tany Brest de vita ny fianarany tany, fa saingy zao le sipa ty ina moa zany, voalasa tany Brest izy, de sipa ty a tsy nahinona vaovao tsony mikasika azy, tsy hainona vaovao tsony. Nefa ry zareo a niteraka zazalahy anakiray izy roa reo. De za moa zany a za nandalo tany Madagasikara, de nahita ny sipa ty a, ekena ary ekeny Suisse ray manontolo fa tena manja sipa io, anisan'ny farany manja indrindra angamba tatya Suisse taty, satria za no naka vady azy, nitondra anazy taty. Tonga tany a, andehanao ino moa zany, mety tamiko le sipa, ino moa zany, médecin dentaire izy, de ho alaiko vady ianao satria ny tena olona correct. De hoy za hoe alaiko vady ianao, fa andeha ho any France ny anamboatra ny dossier rehetrrehetra, de rehefa avy eo zany manafatra anao. Zay ny fanarahana. De tonga tany a zany a, de efa natao ny dossier a, de nataony affichage au banc tamin'ny any tamin'ny la mairie. De za tsy au courant an'io zazy io aloha, ngamba tantara hafa ndray zany hoe nisy an'io zazy io. De nafarana le sipa, de natao le mariage tao Clermont Ferrand tao France. Ny ankizy rehetra ao mahafantatra an'izany daholo. Nanao mariazy zany zay. De 3 volana taty aoriana de henoko hoe hay misy zanany any a, zanak'ity bandy ty. Andraso aloha averina indray ny inona moa zany ny sarina. Io bandy Josafy Fabre Lucien io. Misy za de amin'ny bandy inona moa zany, correct ohatranahy, de niteneniko hoe raha ohatra misy zaza ikambanany nareo lery any Brest, de hoy zao hoe tsara ihany nareo raha misy communication, fa lery zany nitady ny numéro sy ny toeteo, fa neritreritry lery ngamba de hoe efa tonga ty andafy le sipa am'izao, satria za nanafatra azy, za nanao mariage azy, de tadiavo le récupérena zeny. Tsy haiko na eritreritry lery na tsy haiko na inona ny tena tanjo lery tam'izany fotoana zany. De hoy za hoe atsoy izy, teniko tam'le si tam'le vadiko, atsoy lery a, de ina mo zany, garde contact nareo, satria misy zaza ikambanana any a, mety marary le zaza na tsy hay na ohatran'zao zay ny fandehany. De ny namako rehetra de fa niteny hoe ah, tsy mety zany koto a, erreur be zany a, ny ex an'le sipa efa tsy niraharaha azy, efa nanary azy a, de aza vela mihitsy a hiditra na anatin'ny ina moa zany, ifandray anatin'ny tokantranonareo. Le sipa koa de efa niteny hoe za tsy mila azy tsony ozy le sipa a, satria ina moa zany, nikarakaraina ny dossier rehetrarehetra, bevoka niteraka tamina, de lasa izy mipa, de na telefony na email tsisy inona zavatra nataony mihitsy, nariny tany le zanany sy le sipa. Zany ny toetra ny inga Josafy MC fa mpananatr'olo izy am'izao fotoana zao, zao ingénieur rehetrarehetra. Zany ny toetrany hoe ray aman-dreny le sipa nikarakara ny bourse anao a, tonga lasa any andafy ianao a, narenao faty le sipa miaraka am'le zaza, tsisy vaovao mihitsy. De lery zany faly be name vaovao, satria le sipa io nitereko hoe oa ny antony nanaovako nanereko an'le sipa, ny antony nanereko an'le sipa de mba afantarako hoe inona mipasiny, sao de fikan'le sipa koa o mody miaraka amiko anambady anahy, tonga any andafy a, de hiverina hiaraka zareo, satria misy zaza imbanana zareo fa fankaty tany talohako. Zay ny fandehan'le izy. De le sipa tsy nety mihitsy, fa ny forceko, satria zay le afantarako anazy. De teniko tam'le sipa hoe raha ohatra ka mbola tianao izy, mbola fankatia nareo a, de tsy mampaninona na de efa vita raha mariage rehetra, ndana miaraka nareo a, misy zaza raha nareo a. Le sipa tena tsy fantatro mihitsy fa za tsy mila anazy tsontsontsony mihitsy, hoy le sipa. Ao, ok, iny amizay le ry namena couloir ahafahana miantso, de miantso foana isaky miantso matetika, de farany ah zany lagy ndre mandeha hoe le nanomezana occasion lay antso an'le le sipany ka hoe miresaka zaza, fa tsisy tokony resan'la aminazy izy, fa manambady izy amizao, ary raha mila lahy izy makany izy. De iny le ry de tezitra be, de nanao valere taimbava elahy ozy izy, olona ino moa zany elahy, olona mpinana ankera mba miseho milany tabataba amiko zay zao a. Point anakiray a, toetrana lehilahy a, tena tsy vanina zay zavatra zay, satria vehivavy zany a tsy sakafo ko avy mihinana anakiray de viliny anakiray, de zao zao. Fanambanina vehivavy be zany, fanaovana vehivavy tsinitsinina ohatran'ny fitaovana, ka zay toetsainy bandy tena tsisy. Nefa le ry zany mba nianatra, voaka ingénieur, de zay ny le toetsaina ambany fitetaka amy tany ohatry zany. Tsy azo atao an'izany sipa e, ny vehivavy tsy azo atao am'izany, fa rehefa tsy mety ny fiarahanareo a, de manorina fiainana vaovao izy, manambady olona vaovao izy, fiainana vaovao, fa tsisy idirany hoe aa ankerako iny. Tsy haiko nahazonareo a le fambaniny toetsaina vehivavy zany a, tsy objet vehivavy zany a, tsy fitaovana anaovana besoin ko rehefa vitako iny de ankerako iny. De inona moa zany, tsy nafaly ahy le izy a, de raikitra ny famalina. De inona ny zavatra tenin'le ry raha nge ozy izy tsy maharaka, fa za nge tany amin'ny santany le ry any Brest zay, za nanao formation na technicien supérieur de réseau informatique et télécommunication tany Dunkerque, zany hoe 1000 kilomètres zany mampisaraka ny Brest sy misy anay. Zaho le ry ke tany de quelque sorte zany hoe noaniko le sipa vadinao an-trano, de hoy zay hoe azavako kely omeo indice hoa za ahafahako manamarina taty marina lah. De ny hoe jereo izy fa misy banky ao a, jereo fa misy poste ao a, jereo fa misy zao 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 tany a. De hoy za zany, hoy za ok zany a. De nandeha niandry an'le sipa nirava ny asa, de niresaka tam'le sipa hoe totily tatily iry a, naninona za tsy au courant, naninona tsy nitenenina ninina nefa tatily iry. De le sipa ah ka izy io zany insiste akaty a, sy makatsy makarozy izy a. De tonga tao amy gara atao izy nefa nanao 1000 kilomètres, de nandeha tany amy gara nitsena anazy, de nateriko tany amin'ny hôtely izy, hoy le sipa. De zay a, de hoe le hôtely taiza nanateranao anazy? De niaraka zany de tany amy hôtely, de tsapaiko le réceptionniste hoe ahoana ny fandehany. De hoy za hoe misy collègue-nay eo a, mpiara-miasa, ny séjourné tato aminareo tato a, de ny mila an'le facture fa tsy adino naka le facture lana am'le asa. Ah, hitako izy ay miaraka amin'ny ana zao zao zao. De teo zany a, de nieritreritra hoe miaraka angamy zareo a, fa tsy fantatra zay tena marina eo zany a. No dilemme, ny problème indrindra, tsy fantatrao a na miaraka marina zany na tsy miaraka, tsy fantatrao. Saika hitany détective privé a zany anaporofo refa ahoana ny fomba ahafantarany niaraka tamin'ny hôtely izy na tsy niaraka. De nanomboka teo a ny galère. Le bandy ty zany a, il a empoisonné notre relation, il a détruit notre couple, il a détruit notre mariage amy filazany zay zavatra zay. Le fandehanany tany a, inona moa zany teneniny zany, ohatrany hoe fitenina jolamboto hoe nohaniko na ohatran'zany vadinao atrao na vadinao mariage. Blessé a zany, tena blessé tanteraka hoe voafitaka sa any, satria ny talohan'zay ny fanambady, zavatra napetrako anazy hoe, napetrako taminazy hoe nininona faute ataony vehivavy oa tsy mampaninona, fa ny famitahana kosa, ny tromperie kosa oa de tena tsy andeferako. Raha indray mandeha anao mitrompe ana, tonga de misaraka. Zay ny teneniko talohan'le mariage. De ty zany nietretiko zany mitrompe ana le izy tany amin'ny hôtely zareo, kanefa tsisy preuve. De eo zany a, nanomboka teo no ny galère rehetrretra, ny galère rehetrretra amy tokantrano, satria ianao mieritreritra fa nitrompe anao le sipa, ianao tsy manana preuve isarahanao le sipa, nefa mety zavatra tsy nataony akory le izy. De zay zany a no source-na ady a, ady isan'andro. Tena nijaly zay sizy zay sy le sipa zany a, nijaly a. Misy fotoanao tena mitomany a, satria tsy tantiko mieritreritra hoe nivadiko tao an-trano niaraka tamin'ny bandy hafa sy ny toetoa avy am'le ry. De ozy le sipa hoe raha isaraka amiko anio izy izy a, de ho hitanao eo la hiaraka aminy a na tsy hiaraka aminy, satria ny objectif le bandy a anapotika ao izy satria tsy tantiny a miaraka amin'ny bandy hafa, nefa izy a teo a tsy hita zay nataony. Fa zay zany le mokondohana bandy any avaratra. Mety safo be mantsy zay, fa ohatra misy mamarina ny zavatra zay ho anapotika anao izy. De teny zay niaraka anatin'ny heritaona, tsy tantiko tsony, tsy tantiko tsony le izy a, fa de tena nisaraka, divorcé zay sy le sipa, satria mieritreritra foana ianao a, indrindra mieritreritra hoe inona zavatra mety nandalo a. Sarotra reto a, fa tena poizina io bandy io a, poizina. De nisaraka zay a, vita divorce zay. De jerena avy eo a, rehefa nisaraka zay a, tsy niaraka akory zareo izy ro, tsy niaraka akory. Potehan'le e zany le tokantrano a, nefa tsy niaraka akory zareo avy eo, satria le sipa tsy mila anazy. De io lery a anambady sipa hafa zany, makoamena zany. Ndraso nge jereko a, io reny io vady aman-janaky lery io zany, makoamena zany io zao nanao mariage. De quelque part zany a, potika pour rien ny fanambadianay sy ny mariazinay avy amin'ny sotasotan'lery. Voalohany, olona ninona moa zany nikarakaranao zao ninona moa zany ray aman-dreniny a, de lasa any andafy ianao a, de na telefona ray aby ara tsy nataonao a, mba fisaorana andray aman-dreny satria tsy nataony. Niteraky zareo a, io zanaky zareo a, tsy nikarakarain'lery ry tany andafy, tsy nandefa vola tamin'io zazy mihitsy, tsy nikarakara, tsy zavatra nataony. De le sipa efa nionona. Nanamboatra ny fiainany a, nanambady a, nanao mariazy a, de mbola potehany lery ihany a. Inona moa zany le fiainan'le sipa? Ka zay le teneniko eto am'zay zany, le anatra hoe le toe-tsaina, ry zalahy, tena tsy mety a le toe-tsaina. Voalohany indrindra resaka ankera zay a, fa no manaraka an'izay a, rehefa ohatra ka tsy hanambady anazy lesany, rehefa manana fiainana vaovao le sipa, de avelao izy a iaina fiaina sy fahasambarana. Fa ty le ambopo à la con an'ny lehilahy ty a, lehilahy tsy manjary, toetra lehilahy tsy manjary ohatr'izao anapotika inao zany fiainan'le sipa, de tena ambany be zany, ampaladia zany toe-tsaina zany, ry Lucien Favre, monsieur l'ingénieur. Tsisy dikany. Olona nianatra avy anao, de zany ve ny toetranao, potehanao ale fiainan'le sipa? De inona tombotsoa azonao am'izao? De avy eo anao miaraka amy makoa mena, miaraka makoa mena anao, de aiza le sipa? Rehefa nisaraka tamiko, de tsy maintsy nanioleko ny visa an'le sipa, ny titre séjour sy rehetrarehetra. De le sipa efa nahazo inona moa zany, nahazo fandroahana taty Suisse a, de tsy hay naka avocat, tsy hay, fa de galère tanteraka le sipa, galère tanteraka. Tafapetraka eto Suisse le sipa, fa tsy afaka nanao zay tokony atao, satria tam'izay nanambady a izy médecin tany Madagasikara, médecin dentaire, de ozy zao hoe zanaka any amin'ny université de Genève, hoe ty diplôme Madagasikara ty de ahoana ohatra hoe anao dentiste de Suisse? De ozy zareo hoe tonga de miakatra troisième année izy, zany hoe fotoana taona vitsivitsy fotsiny a de lasa dentiste aty Suisse izy, zay mandray vola be a dentiste aty Suisse. Za vonona ny antoko ny fianarana tam'izany fotoana zany, za miasa, de anao afaka toizanao hoe fianarana miandra anao, de mivoaka dentiste anao. Zay zany nataoko tamin'le sipa, de mipotehan'le ry a ny carrière-n'le sipa, potehan'le ry a ny mariazinay, potehan'le rehetrarehetra. Ka zay le izy hoe misy olona nianatra zay, olona totakely, jolamboto, tsy manana dignité, tsy manana grandeur, tsy manana grandeur d'âme, de izy manindry anazy zany eto hoe ah, za la con ko tsotsotsotso a. Fa désolé, ry Jaozafy Lucien Fabre, tsy amy servir kory ny voan'lahy resaka ino zany grandeur d'âme amy maha olombelona. Mety mivoaka ingénieur lahy araky mieritreritra lahy, satria matoa lahy mivoaka ingénieur, de le zavatra nampianarana lahy natao lahy tsinjery ny anarany lahy, tsy mahay afa-tsy io a système embarqué io, informatique embarqué io lahy, tsy zavatra hainy lahy mikasika ny ino moa zany, tsy manana connaissance ny raha lananako lahy. Za mianatra ino moa zany, nanao licence tamy science naturelle, anao hotel management tamy ISCAM taty, mbola nanao management rehetrarehetra, be dehibe ny zavatra nianarako a. Fa tsy mampitovy atsika fotsiny a, elahy afaka mianatra tamin'ny université, satria fitany lahy ndray aman-dreny le sipa nahafahany lahy nahazo bourse sy rehetrarehetra. Zay sy tsy tovizantsika. Fa za tena démerde amy tenako raha manontolo a. Resaka connaissance elahy, resaka intelligence, de tena tsy amy CV kokoa rahalahy. Elahy miezaka par tous les moyens. Za efa tsy nikozy anatin'ny 15 taona, tsy niteny a, naratra ny olona niaraka tamiko a, potika fanambadiana io, potika mariage a, avy amy lahy, amin'ny ara-tsindohan'ny lahy. Za tsy niteny a, fa elahy ndray mbola mivazavaza atao amy Facebook ato. Ka raha mieritreritra lahy hoe olona nianatra, de ny olona rehetrretra amy commentaire afaka milaza hoe zany ve ny toetran'olona nianatra, zany ve ny olona manana intelligence? Tsy hitovy amy niveau d'intelligence, niveau de connaissance sy ny grandeur d'âme sy ny pureté d'âme ananako alahy. Zay le izy. Fa ry isany bandy mipoerapoera, bandy any avaratra reny, le mitisy ajojo reny, teneny zareo tena mitovy ino moa zany valeur amle ery Big MJ, ery Big MJ, tsy haiko ery i Bastaleon sa i iza dao, le totakely rehetrrehetra any avaratra reo mitovy. Na nianatra nahazo diplôme lahy, tsisy dikany zany, tsisy dikany zany raha ohatra tsy anana lahy le dignité humaine, raha tsy manana vertu. Soraty ao anatin'ny ina moa zany ny atidoha lahy sy ny sainy lahy ny antsoina hoe vertu en grand. Ho anareo rehetrrehetra, jerevo ny dikan'ny vertu. Fa ianao rehefa tsy manana zay vertu zay a, na nianatra na ninona, de zéro, tsisy lavanazy anao amin'ny fiainana. Vertu, vertu, vertu. Fa raha toetrana totakely, toetran'olona, jereo. Matoa ialahy efa 15 taona taty aoriana mbola za mbola hitrikitrihan'lah a, de tena inona moa zany tsy zakan'lah zany e. Ialahy mieritreritra fa ambony noho za a, tsy zakan'lah, tsy zakan'lah mihitsy. Zay le izy.